Dinika Fandaharana vokariny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS arahinao isaky ny alahady amin'ny 7:00. Dinika miarabantsika mpanaraka ny fandaharana dinika ny pasteur Hubert Rakotoarvonya no vahintsika atao anatin'ity fandaharana ity ny tenany moa dia avy eo anivony fikambanana mapely baiboly eto Madagasikara fa amin'ny anaran'ny tenany manokana amin'ny teolojianina azy no natsika azy eto amin'ny fandaharana dinika satria ny loha hevitra hodiniantsika dia momba ny antsoina hoe laïcité de l'État na ny fanjakana laïka. Dia miarabanao pasteur. Miarabanao Andriamato Joël, miaraba ny mpanaraka nyity fandaharana dinika ity ihany koa. Fantaniko voalohany avy hatrany pasteur ny famaritana ny atao hoe fanjakana laïka na amin'ny lafiny famaritana tsotra na ihany koa efa tonga dia afaka hidirantsika kely ny eo amin'ny lafiny tantara hoe inona ny loha hevitra zay. Ny famaritana ny antsoina hoe fanjakana laïka na laïcité fotsiny angamba aloha marihana fa tena teny manokana izy io ary niainga amin'ny firenena sy ny kolotsaina frantsay avao amindry zareo no nivoahan'io raha midika teny hafa dia le resaka hoe sécularisme no andikana azy fa azo manokana io fa ny foto-kevitra ao anatin'izy io dia misy andry anankitelo. Ny andro voalohany dia le hoe fahafahana manaraka fivavahana na tsy manaraka fivavahana, mino na tsy mino. Ny faharoa dia ilay hoe tsy fitanilana, neutralité zany, hoe tsy misy fitanilana ny fanjakana amin'ity fivavahana ity na ity fivavahana ity. Ary ny andro fahatelo ny laïcité dia ilay hoe tsy fanavakavahana, non discrimination, zany hoe rehefa tena iainana zany izy io ara-taratasy, ara-teknika dia mitranga hoe tsy manavaka fa mitovy daholo ny mpiray firenena izany na jiosy na jentilisa na mino an'Andriamanitra, kristianina, boudista na ino ao anatin'le firenena dia mitovy ny fitondrany ny fanjakana azy sy ny tombontsoa omenandreo andian'olona ireo. Raha ho an'ny la Frantsa manokana izay hoe somary nitahafitsika kely eo amin'izay lafiny laïcité zay inona ny andohany ary mety hoe inona koa na tonga le safidy satria raha raisitsika ohatra zao nalam-panorenana dia saika mitovy amin'ny ankapobeny midika teny eo amin'ny hoe resaka laïcité zay na ho an'ny lalam-panorenana frantsay na lalam-panorenana malagasy pasteur. Marina indrindra zany Andriamato Joël raha alohan'ny andianako aty nijery ny lalam-panorenana frantsay ary nampitovy an'izany amin'ny lalam-panorenana tamin'ny taona 14 izay iverenako ihany koa rehefa avy eo ny ara-tantaran'le izy fa raha ara-tantara ny teto ny tany Frantsa dia fialan'ny vahoaka tamin'ny vahoan'ny fitondram-pivavahana katolika. Ny katolika zany ny fiangonana katolika no tena ny fehy saiko hoe na ny fanjakana sy ny sisa aza zany ny fanomezana hevitra ny fiarahamonina na ny famoahana lalàna dia nisy tena tsindry lehibe mihitsy tamin'ny fitondrana fivavahana katolika zany ary ny nitrangany révolution ngeza be tamin'ny Frantsa tamin'ny 720 no nanehoana voalohany indrindra ny fanozongozonana an'izay le hoe tapitra izay fa ny vahoaka no mitantana dia nivoatra tsy kelikely zay nitondra nakany amin'ny 5,700 ka namoahany mpitondra fanjakana tamin'izany fotoana zany parlement zany hoe ity no endrika hitantanantsika ny firenena manomboka izao tsy resaka tsindrim-pivavahana intsony fa io le foto-kevitry ny laïcité zay nazavaiko teo zany no hitondrana azy mazava ho aza zany fa izay mahatonga an'le ny ao aparahatoko ny frantsay rehefa miresaka laïcité dia zay le hoe tsisy resaka fivavahana tsy mahazo miditra amin'ny fiainam-pirenena na fitondram-panjakana ny resaka fivavahana noho izay tranga ara-tantara tany aloha izay zany. Raha ny teto Madagasikara indray dia tsy maintsy aketsika ny tantara
fa nisy antony no nahatonga n'izay zavatra izay tamin'ny 10 ny 7 rehefa nisy ilay fanonganam-panjakana iny dia ny zavatra hita tao ary anisan'ny antony nahatonga n'ilay lalam-panorenana ho sahala amin'io nanoratana azy ao amin'ny andininy voalohany ny sasiny ny préambule zany ny andininy voalohany ny andininy faharoa de mampiseho ary mazava tsara miasikasina tsara hoe na iza mpitondra fanjakana ka sady miandraikitra fitantanam-piangonana amin'ny hierarchie ambony zany dia mety ho voaozongozona ary alana amin'ny toerany mampitondra fanjakana azy misy antony zany natonga an'izay zavatra zay rany tantarany Madagasikara no jerentsika fa raha ny fizotrandreo raha ara-tantara indray ara-pivavahana ny Frantsa sy ny katôlisisma sy ny herin'ny katôlisisma hatramin'izao sy ny Madagasikara hoe ny Madagasikara tsy firenena tsy mino an'Andriamanitra ny malagasy fa nambola tsy tonga aza ny fivavahana kristianina na ny fivavahana silamo ihany koa satria misy dindony fivavahana silamo ihany koa eto Madagasikara de efa nino an'ilay Zanahary ary zay angamba mahatonga an'ilay hoe Andriamanitra Andriananahary manamafy ny finoany an'ilay Andriamanitra Andriananahary ho an'ny kristianina ilay Andriamanitra telo zay ray io fa ho an'ny olona hafa mety ilay Zanahary lay Andriamanitra inon'ny malagasy zay zavatra izay naliana manokana ny zavatra nytenen'ny filoham-pirenena vaovao zay ararotiko arabaina eto ny nandraisana azy ho filoham-pirenena nanomboka androany zany fa rehefa niteny izy rehefa nianina de hoy izy eo anatrehan'Andriamanitra tsy nanao izy hoe raha izay ataoko fa izay angamba ny zavatra nitranga teny tsy nijery sary fa radio no eniko de hoe eo anatrehan'Andriamanitra fantatsika hoe amin'ny finoana inona izy sy ny sisa fa zay zany ny zavatra nitranga tamin'iny. Raisina ihany ny lafitantara pastera tany amin'ny fotoana nazotsika amin'ny fahaleovantena voalohany misy ny fifaninanana ny hira-pirenena zay hosafidiavantsika ohatra ny hira-rovo safidy tao anaty zany de saika miresaka Zanahary daholo na Andriamanitra eo amin'ny zay lafiny zay nefa reny hira reny mpitandrina anisan'ny nambonina anazy zany hoe amin'ny ankapobeny ngambany zany mety hoe mifantoka any am'le hoe Andriamanitra kristianina ihany le mpitandrina rehefa nambonina an'ireny hira reny ahoana ny mety hoe fomba andraisantsika zay zany eo amin'ny lafin'le hoe malaika ny fanjakana. Fanamarena tsara indrindra zay Andriamatoa Joël tena tsara fantarina ary tsarovana angambany zay zavatra izay satria ao amin'ny artikla 4 amin'ny lalam-panorenantsika amin'ny lalam-panorenana 12 io de voalaza tsara ao koa hoe ny hira-pirenena dia ny ritanindrazanay malala ary misy andininy 3 ao anatin'izy io ary ny andininy 7 de le voalaza tsara mihitsy hoe ilaina hary izao tontolo izao no iorenan'ny satanao amin'ny ambangivangony zay le voalaza ao ary pasteur Johnson zay namorona n'ilay hira de inoko marimarina fa ny ao an-tsainy de lay Andriamanitra telo zay ray zanaka fanahy masina zay le izy ary lay hira faharoa aza de mbola ao anatin'ny firanantsika ao anatin'ny FFPM am'izao fotoana zao le Zanahary eo taio ny tanindrazanay ka eo zany le zavatra tiako tsindrina am'le izy hoe ny hiainantsika an'ity laïcité ty dia mila arindra amin'ny toetsaina na ny kolotsaina ilay firenena fa tsy atao fotsiny sy ny tantaran'le firenena azoko mihitsy hoe raha mijery ny document isan-karazany ianao de vao nanomboka hatramin'izany mihitsy tany Frantsa de hoe tsy mianina amina fisina baiboly intsony ny any Frantsa zay filoham-pirenena mitondra amin'ny firenena hafa États-Unis, Angleterre, Allemagne sy ny firenena hafa akoatran'izay dia na laika aza le endrika fitantanana dia manao fianianana miaraka amin'ny baiboly izy ho an'ny firenekafa ny Coran
no anaovany an'izay mbola tsy hiditra ami'resaka hoe ahoana indray ny laïcité sy ny islam am'izay zay zavatra zay fa zay zany a zava-misy zay mila tsarotsika de eo zany tsika mila mieritreritra hoe ahoana no hofitranga sy fanehoana an'ilay izy satria raha tena arahana zany ho atsika manokana raha tena arahana le laïcité amin'ny maha fitantanana azy a de sahala amin'ny fitantanana orinasa anankiray na fikambanana anankiray na fiangonana aza hoe misy ny rafitra mpanatanteraka ary misy ny rafitra mpitantana ao anatin'ilay izy ary tsy tokony hiaroaro reo fa rehefa miaroaro reo a de misy fifanitsahana ary misy olana mitranga ho azy ao anatin'le izy ka le endrika laïcité raha amin'ny famaritana azy amin'ny maha izy azy lay teo a izay mialatsiny aloha fa eto a de miteny hoe na ny olona manam-pahaizana zany mampalahelo de zao tsy mahatakatra ny tena dikan'ity laïcité ty ka lasa ady hevitra any amin'ny sisiny foana le maky extrême foana na le hoe tsy raharahiana fa nenay de nenay ihany ny fivavahana tsy maintsy ampidirinao de ny anankiray koa le hoe tsy mila resaka fivavahana intsony raha ny tantara Madagasikara nefany a de tiako hitaomana ny tompona andraikitra mpanabe na fanjakana na fivavahana sy ny sisa hoe tsaroko ny teny pasteur Tompokolara za version Emilien raha nylaza izy hoe Madagasikara irery no manana tranga sahala amin'ny Israely izay ny fanakaiky toerana ny lapan'ny mpanjaka sy ny tempoly tany Jerosalema ary manjaka miadana ny lapan'ny andriana mpanjaka sy ny anaty rova zay fijoroana ho vavolombelona nataon-dranavalona mpanjaka ranavalona faharoa tamin'izany fotoana izany a fanehoany ary ny zavatra tena mampieritreritra nanorenany tao anatin'ny rova rehefa nijoro vavolombelona izy fa ny zavatra nataony koa nefa ny aza de izao noraisy nofonoana filamam-piainana iverenako io rehefa aveo hoe misy fivoarana na ny Frantsa azy amin'izao fotoana zao ny fiainana ny laïcité a ampatsiarovokely azy fa ny eto Madagasikara zany de izay fa ny fanamariana na voarakitra ara-tantara de izao raha navalina na nanangana an'io ara de nanaiky an'Andriamanitra ny baiboly izy fa rehefa niditra tao amin'ny trano fiangonana izy de nesoro ny satroboninahiny de hoy izy rehefa miditra eto a de mitovy amin'ny olona rehetra hoy izy zay zany le hoe tsy entina nakany am-piangonana ilay prérogative ny rehetrarehetra ka andriny sy ny hoe zao no hitantanana sy ny sisa fa mitovy amin'ny olona rehetra amin'ny finoana sy ny fankatoavana an'Andriamanitra izy amin'izay fotoana izay miverina am'izay le hoe fampiarana sy le fiainana andavanandro an'le laïcité zay ihany pasteur tsika malagasy mbola tena hoe tandrina ny zavatra masina any Frantsa am'izao fotoana zao be da be ny fiangonana hoe rehefa tsy maharaka tsony noentomanana de amidy le fiangonana de avadika ny olona zavatra zavatra hoe mbola tsy azo eritreretana eto Madagasikara zany zavatra zany tsy ohatrany hoe manahirana ihany ve raha izay ny fomba hoe fitandremana le hoe masina izay a ny zava-masina zay a le hoe tonga de fomba nantikatsika be nakatsika tahaka amin'ny akapobeny hoe laïcité tsoahana avy amin'le fomba fijery frantsay eo indrindra ny hoe mila jerena tsara foana ho a le izy hoe mazava ny araka ny lalàna juridika zany tsy ny fampiarana azy a fa ny fampiarana azy io raha ao anaty fiarahamonina de tsy maintsy jerena ny kolotsaina sy ny tantara an'ilay firenena satria zay indrindra le hoe raha ny fialana tamin'ny hoe mialatsiny raha miteny hoe vahoa fa ohatra mafy loatra angamba hoe vahoan'ny fitondran'ny fiangonana katolika no nirosoana tsy kelikely nakany amin'ny laïcité ka nahatonga ohatra ny karazana fanapahan-kevitra tsy fanehoana tena hoe mahery vaika radical le hoe tsy mianina amin'ny baiboly intsony maninona ny baiboly tamin'izay satria ny fivavahana kristianina aloha no ara-tantara natanjaka be tany fa zay le lazaiko hoe amin'izao fotoana izao a ny olona ny fitondram-panjakana frantsay de tsy de ny katôlisisme intsony fa ny islam ary natonga ny olana nantranga tamin'ny 7 le izy telo vavy tsy nety nanala n'ilay voaly
de natonga azy ireo ndroana fa ndroana izy fa nisy fanozongozonana be ny fiarahamonina frantsay hoe ahoana ihany ny am'ty zavatra ity nitsanga ihany ko ohatra tamin'ny fiandoandoan'ny taona 2014 voaingana nie zany zavatra izany de namoaka didy ny braony assemblée nationale frantsay hoe ny député de tsy mahazo mitondra eny aminy izay endrika na marika na fivavahana ohatra zany hoe raha manao anticolliety zany ohatra hoe pendatif la croix de raha député de tsy mahazo manao an'ity satria ohatrany hoe fanehoana fitaomana olona ho amin'ny fivavahana ka tsy manaja n'le hoe safidin'ny olona ny hivavaka na tsy ao anatin'ny zavatra zay atao zany fa volana vitsivitsy tao arinan'izay ny flou Emmanuel Macron rehefa nandray ny mpitondra fivavahana responsable na culte moa no etsony azy zany hoe fangaro daholo na kristianina na nohatran'izany de izy de nampitandrina ny amin'ny antsoina hoe radicalisation de la laïcité zany hoe misy antokon'olona na vondron'olona manosika be lasany amin'ny sisiny mihitsy le arak'le lazaiko teo ity le antsoina hoe laïcité ity satria ny tahotra fotsiny de zao hoe manelingelina ny fisiany fivavahana na fiangonana amin'ny fitantanana fanjakana ka noho izany sakano amin'ny fomba rehetra fa tsy manaja an'lay hoe ary zay nolazain'ny président Macron tamin'ny zavatra nyteneniny hoe tena ilainany eo amin'ny fiainan'ny fiarahamonina ny fivavahana satria ny fivavahana io no mitondra filamatra sy sotoavina miaraka aminy fahamarinana fifampitsonjovana fifankatiavana sy ny sisa be dehibe fahamarinana reny rehetrarehetra reny zany ny fivavahana no mitondra azy ka raha atao hoe pratika zany le laïcité de engane hoy izay satria zay no izy zay ny voafaritra na araka ny lalàna aza zany hoe tsy mifampiditra fotsiny reo fa manaja ny fivavahan'ny olona ka ny fanambo atsika zany de izao hoe tsy mampaninina mihitsy zany raha iza manokana amin'ny matéolojiana sy amin'ny endrika asa nataoko amataonany maro ohatra consultant d'entreprise ny sehatra hitondrako ny fijoroko vavolombelona aza tsy ao anaty rindriny efatry ny fiangonana fa any amin'ny tontolon'ny fandraharana ary tsy de miresaka hoe zao no lazain'ny baiboly fa filamatra no resahako ary rehefa tsapany olona hoe tena ilaina zany amin'ny fandraharana ohatra ny fahamarinana fanaovana zavatra hoe transparence ny sisa sy ny sisa de manontany izy ary indraindray manontany hoe firy aminareo reto moa ny kristianina 5 isan-jato manangatanana daholo hoe zanaka fiangonana sy ny sisa de le fiainana azy zany manampy amin'ny fitantanana sy ny iza ny firenena iza no mpitondra fanjakana tsy maniry an'izany hoe mila marina isika mila mifanampy isika mila mifamela heloka isika mila mifampitsinjo isika zany filamatra sy sotoavina rehetra izany ny fivavahana no mitondra an'izany fa tsy le lalàna manta soratra fotsiny ny laïcité raha ny fijeriko azy anisan'ny teraka hevitra eo amin'le resaka hoe fampiarana ny hoe laïcité ihany pasteur Tavony le momba n'le hoe fianianana nataon'ny filoham-pirenena vaovao hoe hiaraka amina baiboly sa tsy hiaraka amina baiboly fa napakevitra andraisiny teo anivon'ny fitsarinabo mba lalam-panorena moa de hoe tsy misy resaka fivavahana de noho izay de tsisy baiboly raha hoe zatra fanotra am'izay matetika no hita teto ny filo teo aloha matetika miaraka amina baiboly rehefa fianana any ampitan-dranomasina koa raha raisina ohatra hoe États-Unis mampiatra ny laïcité fa mampiasa baiboly ny filoha fanjakana rehefa manao fianianana ahoana tokony iainantsika an'izay zany raha hoe ampifandraisina kely ihany amin'ny resaka tantara hoe tsika tany amin'ny fiandohan'ny fahaleovantena dia fapoka ihany tamin'ny Andriamanitra Andrenanary tamin'ny famoronantsika ny hira-pirenena sy ny fanorenantsika voalohany an'le firenena maleo tena zany ny angamba de zao araka le fanolazaiko hoe mivoatra ny fiainana ara-kolotsaina sy ara-tantara ny laïcité ka na i Frantsa
zay mivoatra ary miatrika an'io hoe de ahoana indray no anaovantsika azy ohatra am'izay fotsiny ohatra zany hoe mairie sasany ao a Frantsa de tena tonga de lay ilany ary mihitsiny zany lay miteny hoe tsy misy ifandraisana fivavahana noho izany a zay tranom-panjakana sekoly na inona de tsy omena antoko-pivavahana na iza fa misy indray mairie zay manao hoe amin'reto fotoana voafaritra reto a de afaka miara-miasa isika zay zany le hoe na ao anatina firenena anankiray aza zany am'le fiainana an'le izy a de manao an'le izy de ao anatin'ireny ihany koa le ohatra hoe tsy misy resaka fanehoana an'lay hoe tranonombon'ny krismasy mihitsy ny akamaroany any Frantsa satria hoe laika ka raha sehatra fitondranam-panjakana sahala mairie de tsy ilaina reny na niazo Noely na nohatran'izany zany zay zany iny fa raha ny eto Madagasikara de izao hevitry manokana ty ary ça n'engage que moi-même ny zavatra tiako tenenina zany de izao amiko a dia famoazana ny malagasy rehetra ty na ny mpitondra fanjakana zay naka an'iny fanapahan-kevitra iny na ny vahoaka malagasy zay misy manontanteny hoe fandry fananinina ary misy ny tezitra sy malahelo hoe fa de naninona loatra ny natao an'izany tsy mety zao sy ny sisa rehefa tena zoitsika izy io a ny tena mampieritreritra lalina de ity sao isika manao sahala am'le lazain'lay mpampianatra teolojianina anankiray tany États-Unis hoe isika kristianina de adaladala mba tsy tenenako hoe kondrana mandany fotoana lavabe isika ozy izy a manamarina fa tenin'Andriamanitra ny baiboly ary tena izay mihitsy le izy fa rehefa vitatsika izay hoy izy de tsy manao zay lazainy isika ka ny fanampy ao anatin'le izy de izao tsy le hoe finianana amin'iny no ahatonga atsika handray ny fitahin'ny fankatoavana an'izay lazainy ao anatin'ny fanjakana marina fa misy endrika symbolika io ekeko fa ny tena fanambin'le izy de izao mila mifanojo lay fianianana hitam-bahoaka sy ny endrika zay hitantanana ny firenena sy ny fiainan'ny mpanabe rehetra tsy ny mpitondra fanjakana ihany no asiko teny an'izany fa na mpitondra fiangonana ihany ko azy de mahazo an'izany hoy aho hoe ivoatra io ary mety hiverina ny aminy hoe tsy afa miala amin'ity resaka fananana an'Andriamanitra ity amin'ny tantaran'ny kristianisme eto Madagasikara isika tsy anafangaro resaka fivavahana sy anaraka le nanazavako azy teo hoe mitsofoka amin'ny raharaham-piangonana ny fanjakana na mitsofoka amin'ny raharaham-panjakana ny fiangonana tsy hiditra amin'izany tsika fa mahasoa lay sotoavina kristiana zay ny anan'ny firenena ilaina ihany zay fa hitranga le hoe andao hiverina amin'ny fiananana amin'ny baiboly isika raha ohatra ka hitan'ny olona rehetra fa miaina am'lay foto-kevitry ny fivavahana kristianina ny olona tsy akanavaka ny mpitondra sy ny entina rehefa tsy izay indray no hitranga de mety hitranga amin'ny tantaran'ny Madagasikara de izao izay fivavahana hiakatra ary matanjaka eo no ametraka hoe tsy mety daholo zay natao rehetra teto amin'ny firenena fa ity no mety de mety anao fiananana amina boky-pivavahana anankiray hafa ihany ko izy ohatra ny silamo na ny boudiste na ny inona moa ty izy teo fivavahana tatsinana na saintoista na ny zen na ny ohatran'izany zay le lazaiko hoe mivoatra io firenena io ary tsika tsy afaka miolon'olona intsony efa niova tao anatin'ny 10 taona aza ny ponina eto Madagasikara de miova tanteraka mihitsy ary zay no ilan'ny mpitondra fanjakana ary indrindrindrindra mpitondra fiangonana miova fijery de inona no atao mba hahatonga an'le hoe raha manana safidy hivavaka ny olona de tena réfléchi conscient izy mialatsiny amin'ny teny frantsay manao an'izay le hoe fijorony ho tena mpivavaka kristianina izay fa ny olatsika de zao sadasada fombafomba mpivavahana araka le lazain'ny baiboly hoe
hira aminaonaona any am-piangonana ny betsaka dia hoy Andriamanitra hoe atsaharo ny hiranareo fa makarenina aza mitondra fanatitra intsonynareo fa fofona fahavetavetana eto amiko ka mety ho izay no fanamby apetraky ny zava-misy na avelan'Andriamanitra mitranga amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Fahitanao azy ary mateolojiananao ihany mety ve le hoe fomba hoe nametrahantsika le hoe laïcité ao anatin'ny lalam-pandrenana hoe tsy maintsy napetraka ve zay satria maro dia maro firenena zay tsy mamaritra hoe fanjakana laika ary tsy manolotra an'izany ao anatin'ny lalam-pandrenana ho antsika malagasy misy tombony antsika ve ny nametrahantsika mazava ny resaka laïcité ao anatin'ny lalam-pandrenana zay indrindra le hoe azo iverenana avy any arina zay le hoe ny constitution afaka miova foana rehefa amin'ny fotoana mahamety azy fa raha miteny aho hoe mety ve io sa tsy mety ny zavatra tiako ampatsiarovina fotsiny ara-tantara Andriamatoa Joël dia izao nisy an'io référendum zay natao io raha tadiditsika tena ambany be ny tahan'ny olona lina serina tam'le izy ambany dia ambany fa tam'le lalam-panorenana 2010 zay nisafidy ny laïcité ary lan'ilay izy noho izany nizaniza miteny zao hoe tsy mety io sianina dia izao demokrasia le tsinona le safidy hitondrana ny firenena dia mangina aloha ianao zany zay le lazaiko hoe mila aseho amin'ny asa sy ny fijoroana ho vavolombelona amin'ny hoe inona ny za zany tsy miteny raha ohatrany hoe raisitsika ohatra mifanohatra ny laïcité sy ny spiritualité dia izao ilaina ao anatin'ny fiainana ny laïcité maina be soratra mamono ny laïcité raha tsy hiainana amina spiritualité feno zany io zavatra io. Tonga dia hiditra amin'ny feany angamantsika pastera somary asipisindro-peo kely ihany le hoe ahoana ary ny tokony hiainantsika an'ilay zany raha tsika eto Madagasikara izay na tiana na tsy tiana dia amin'ny ankapobeny mananki-po ihany amin'ny fiainam-panahy ny fiainana andavanandro sy ny firenena amin'ny ankapobeny ahoana tokony antikasika an'izay raha hoe efa voasoratra any anaty lalam-pandrenana ilay resaka fanjakana laïcité. Raha amin'ny maha-kristiana maha-teolojiana zany dia izao le hoe mila atsahatritsika lay atsaoko kilalao teny angamban'le izy dia le hoe la politique de l'église de la politique andao atsahatra ny l'église de la politique satria ny mampalahelo dia izao mialatsiny raha miteny hoe le hoe lasa manao politika hatramin'ny fiangonana indraindray ny fiangonana tsy miteny mivantana fa indraindray hoe miafikafina dia andao ianona antoanantsika na ianona antoanantsika amina fomba fifidianan'olona ao anaty fiangonana dia manao politika ihany ny fiangonana dia ny akoatran'izay ihany koa indraindray ny zanam-piangonana izay manana profil ambony ao anatin'ny firenena mampiasa ankolaka ny fiangonana mba hatratrarana tanjona politika rendrehetra ireny mila janona raha miaina an'le laïcité satria tsy laika zany zavatra zany ary fahotana raha ohatrany hoe raha ara-baiboly no itenenana azy fa le anankiray kosa zay atsoko an'le hoe la politique de l'église dia izao la politique de l'église dia izao hoe ny politika ny fiangonana kosa dia izao tsy nantsona hanao politika mitanila ny fiangonana fa ny fiangonana dia manao an'ilay politika amin'ny fandrafetany famaritana azy mazava sy madio manatsara ny fitantanana ny fiarahamonina manatsara ny fiainam-bahoaka miaro ny izay aso ny vahoaka izay ny tena famaritana ny politika na ho an'ny olona laika na ho an'ny olona mivavaka zany ary manana anjara be amin'izay ny fiangonana izany ary eo mahatonga ny teny hoe vanim-potoana ihany koa zany zao mila eritreretan'ny fiangonana kristianina tsy hakanavaka lalina ny amin'ny hoe endriky ny fampianarana zay atao tapitra ny fotoana n'le resaka le hoe indraindray ny fivavahana eto Madagasikara fandrotsorotsiana mialatsiny divertissement fa tsy resaka fitaizana lalipaka hoe ahoana no hitaizana ny kristianina
ahatonga azy ahafantatra tsara zay inony, ahatonga azy hiaina ny finoany any amin'ny sehatra zay misy azy, mpandrara, mpanao zavakanto, mpitantana, mpanabe, reo sehatra akapobeny zay mampandroso sy mamaritra ny endriky ny fiarahamonina anankiray rehefa tsy hain'ny kristianina, satria kristianina no resahako, ny mampiaina ny raha lazaiko de le hoe principe na présupposé biblique, zany hoe tsy zaza tsy malala zay atao rehefa misy zavatra mitranga de ahoana io, be da be zao ny olona vao nitranga reny le zavatra nitenen'ny filohan'ny ACC reny de telefona variraraka ty amiko, inona no atao reny zany le tsy fahombiazan'ny fiangonana, fa ny kristianina tsirairay avy efa tokony manana valiny amindreny hoe zao io tokony izao no ataotsika, ka ny atongavana am'izay de tena misy programa lalipaka mipetraka mahatonga ny fiangonana ny kristianina ho tanteraka le hoe fanasina sy fahazavana, misy dikany eny fa tsy tonotononina fotsiny hoe rehefa misy tranga ho ampiasana ahoana no mampiavaka mpivavaka, mety ho silamo io olona io na boudiste, ka raha manana finoana ianao inona ny mampiavaka anao amin'ny olona zay tsy manana finoana, any zany amiko le hoe ahoana no iainantsika ny laïcité ty. Eny ary de misaotra betsaka anao pasteur mitondra zay fanazavana zay ady hevitra lava moa io raha ny tena marina, mety hoe fanomboana ny ataotsika fa raha mbola mitoy ny ady hevitra mikasika ny laïcité de mety hoe mbola azotsika hidirana lalala kokoa zay anirina fa de mifarany eo aloha fandarantsika amin'ity androany ity de mamirina fisaorana anao ary makasitraka atsika ihany koa tany tokantrano nanaraka ny fandarana dinika de ny mahafinaritra tokonklasy tokovavy. Dinika, fandarana vokariny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS, arahinao isaky ny alahady amin'ny 7 arivo. Dinika.